Mipetraka daholo, mitoetra ary afaka sintomina farany haingana ao anatin'io ordinateur io ary misy porofo mipetraka foana. Nanana an'le porofo izahay ny miaraka amin'ny ala amin'ny données, ny base de données men'ny CENI misy base en Excel le izy. Hitanay tao ny taona nahitana n'iny resaka bureau de vote nihoatra be 793 bureau de vote. Tao ny nahitanay hoe ny vato ny président ny K25 navadika, lasa nomena ny K13. Zany rehetrarehetra zany tsy ka anankiray fa ka marobe zany, tena marobe. Ka eto a zany no miteny hoe matoa ny olona mitroatra, izahay zay tsy maharaka ny Legal Team, araka ny voalaza teo, ny Legal Team, ny équipe de pool de juriste ny K25 marobe. Misy ny mpitady porofo fotsiny, misy mandray olona manao témoignage, misy ny mpanao requête. Fa izay rehetrarehetra reo tsy hoe zay ny tena spécialiste be, tena tapaizana, fa misy olona marobe zay vahoaka mijery ordinateur, mijery internet, mijery valim-pifidianana MCNI, mijery ny vaovao rehetrarehetra, mitondra ny porofo aminay. Ary zay tsy voatery hitanay, fa ireny olona reny no manampy anay, zay isaoranay any reny olona rehetrarehetra reny. Reny zao no miantso hoe tsy manaiky izahay fa tsy maintsy miaro ny fahamarinana ary hijoro any fahamarinana io. Tsy voatery hoe nifidina tsy mifidy ny K25, fa eto kosa tena resaka fahamarinana, resaka raharaha.